ny fiangonana miara-manompo dia faly manolotra ho atsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Eny ary toko miaraba amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary dia hoy hoe hitantsika amin'ny zavatra rehetra ny Tompo dia mitomboa amin'ny fahasoavany. Tonga indray ny fotoana izay hiarahantsika rehetrarehetra ao anatin'izao fandarana mamy dia mamy izao voninahitra ho an'ny Tompo. Hivavaka tsika dia andray ny toy ny fampianarana izay efa noraisintsika tamin'ny fampianarana teo aloha izany. Apetraka ifeno ampelantananao indray Tompo izao fiarahana izao ao anatin'ity fandarana ity dia aoka nakery aminay ny fanahinao masina ao anatin'izao fandarana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Raha somary fitianiko ao anatin'ny minitra vitsy ny zavatra ny arahantsika teo aloha, niresaka tsika ny Salamo 2:7 hoe ny lalina no miantso ny lalina. Ny zavatra anankiray riavana tsy ahitana vokatra, tsy ahitana soa rehefa tsy fantohana. Ary zay no jerentsika be dia be mihitsy rehefa avy eo. Fa tamin'ny fandaharantsika tamin'ny farany moa dia hoe misy olona mitady vola dia zao ny fahatsapany tsy possible mihitsy no ahitako vola satria za tsy manana vola ampiasaina. Raha manana fond dia afaka mihetsiketsika satria ny saiko ane zavatra tena hoay afaka mitady vola tsara, manana saina afaka mitady vola tsara. Za manana idée, manana projet, mahita zavatra tao be dia be mihitsy fa saingy tsy afaka tsika tsy afaka tena any amin'le anina ny tsy afaka le vola io zany. Fa raha misy vola tonga eo ozy izy ny namantsika sasany hitako ny anaovana azy. Ny sasany indray hoy teo hoe ty varotra ataoko ty na ty fandarana ataoko ty fa ela ny tokony lasa lavitra fa kely le vola miasa. Fa raha be dia be ny vola miasa ohatr'izay koa efa mba nihitatra zay nihitatra. Dia ozy isika ny vola ny miantso ny vola. Kely ny vola ampiasaina, kely ny vola miditra. Betsaka ny vola ampiasaina, betsaka ny vola miditra. Zay izy raha any amin'ny lafin'ny fitadiavam-bola. Fa raha amin'ny lafin'ny fiainana miaraka amin'ny Tompo, any amin'ny lafin'ny fivavahana ry havana malala dia zao mila miditra lalina tsika. Dia maro izy ihany ny olona matahotra hiditra lalina amin'le miaraka amin'ny Tompo. Satria eritreretiny fa rehefa miditra lalina miaraka amin'ny Tompo izy dia lasa adala. Dia zay no tonga nampianatra hoe Satana ny ao ambadika zany fahatsapahana zany. Ny devoly ny ao ambadika zany fahatsapahana zany. Fa tsy misy fiarahana amin'Andriamanitra ka tena fiarahana amin'Andriamanitra ka tena le Andriamanitra telo zay ray zanaka fanahy masina nanomeny zanan'ilay tokana mba ho faty tao Kalvari, nandatsaka ny rano mba ho tonga ny famelan-keloka, nandatsaka ny rano mba anaovana fampihavanana ny olona amin'Andriamanitra ary novidiana tamin'ny rasoan'ny Kristy ny olona ka tena zay Andriamanitra zay no iarahana ary zay fivavahana zay no tena hivavahana ary tena miaina arak'izay voasoratra ny Baiboly. Zay tena ny ten'Andriamanitra ny tena iainana, tsisy fivavahana kristianina malasa adala zany. Dia zay no tonga ny teny hoe vavolombelona zany ahako. Za dia ny sakanana tokoa hiditra lalina fa saingy zao hoy Andriamanitra amiko hoe mandrosoa anaka fa ny lalina no miantso ny lalina. Ajanoko ny famitianana ry havanao. Hoy ny Baiboly any amin'ny bokin'ny Salamo, efa andro tokony ampisehoan'i Jehova ny heriny izao.
efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny izao. Do hijerena kely vetivety aoka ny ho hitako izay teny zay. Salamo fa 7:10 Salamo fa 7:10 dia 2:4. Salamo fa 7:10 2:4. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny izao. Efa andro maninao izao tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny. Efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny izao. Moa ve Jehovah tsy manan-kery ampisehoana ny heriny? Moa ve Jehovah tsy te ampiseho? Baiboly dia milaza fa zao andro zao mihitsy no tian'Andriamanitra ampisehoana ny heriny. Amin'izao andro mafy sarotra izao no tian'Andriamanitra ampisehoana ny heriny eo amin'ny olona. Te ampiseho izy fa Andriamanitra mamonjy ny olona izy. Te ampiseho izy fa Andriamanitra manafaka ny olona izy. Te ampiseho izy fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra izy, mahay manasitrana izy, mahay manao fagagana izy, mahay manampy izy sy ny namany sy ny namany. Eo anatrehan'ny aretina, eo anatrehan'ny tsy fahasalamana zay mety efa tsy sitrapanafody intsony azy, eo Andriamanitra ny te ampiseho fa tsisy tsy hainy. Eo anatrehan'ny olana zay tena sarotra, tena sarotra ary miafara eny amin'ny tribunal mihitsy aza le olana, eo Andriamanitra ny te ampiseho fa mamonjy ny olona izy. Tena mampahery antsika rehetra zay manaraka an'izao fandarana zao andro efa tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao. Dia mety miteny amiko ianao, pasterako maninona ry izy tsy mampiseho ny heriny? Pastera, fa maninona? Valiny tsotra dia zao, te ahitanao miditra lalina izy, te ahitanao mandroso lalina kokoa izy amin'ilay fiarahana aminy. Za tsy miteny manaova pasteur, antsony tompo zany, tsy amin'izay manirina, amin'izay mikasana, amin'izay miazakazaka hoy ny tenin'Andriamanitra, fa amin'izay tiany. Za tsy miteny aminao hoe manaova planton, na za tsy miteny aminao hoe midira ho mpiandry, na midira ho diakona, na midira ho dorokasy. Tsy mbola any aloha tsika, asa fanimpony zany. Fa ny zavatra tena asain'Andriamanitra ampianarina atsika androany dia zao, mila miditra lalina tsika amin'ny fiarahana amin'ny Tompo. Za io mitenena teto tamin'ny farany, dia mbola anankeri indray ve ry havana ny fomba fiady ny devoly tamin'izany fotoana zany, tany namoana ny zanak'Israely tao Egypta. Eny ary mandehanareo manompo ny Andriamanitra reo any tendrombohitra any, fa aza mandeha lavitra ohatsy izy Farao. Satana angeny eo ambadika zany tanary manompo an'Andriamanitra manaova ara koraly, manaova ara diakony, manaova ara dorokasy. Midira sampana amin'ny fiangonana zay misy anao raha ozy izy Satana, fa saingy zao aza miditra lalina. Ahoana indray ozy izy ty Herôda tamin'ny magy mandany zao dia miankofa amin'ilay teraka ao mpanjakan'ny Jiosy, fa rehefa aveo verena ty amiko ihany, mitovy amin'ilay teo ihany, mandiany mivavah, fa saingy zao za koa eto ihany tonga amin'ilay hoe mandiana tsara tsodrany soavady raha naraka azy any lavitra any. Fa ahoana ozy izy fa aza mijanona elany fa rehefa miverina dia tiako ihany. Aloha mba tsitsika kely azaiky vazovazo zay aloha, mba hatafiditra atsika tsara ao anatin'ilay fiarahana. Ry havana, na i Farao na Herôda dia mampiseho sary midevoly manakana ny olona tsy hiditra lalina. Satria nahoana ry havana? Fahasoavana, fahasoavana ho an'izay tena miditra lalina amin'ity fiainana miaraka amin'ny Tompo ity. Fiadanana fiadanana, fandresena fandresena, fahatsarana fahatsarana ho an'izay miditra lalina. Ry havana malala ao amin'ny Tompo. Efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao, fa nahoana ny tsy miseho ny heriny? Satria ny olona ry havana malala matahotra hiditra lalina amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Dokeo jerentsika ny ten'Andriamanitra, Lioka 5. Lioka 5.
lioka toko fadimy soramandry ny nampahazahoany Jesosy any Petera azan-dranobe ary raha nifanizina tamin'ny vahoaka mba hiaino ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amin'ny moron'ny farehany Genesareta Jesosy ary raha nahita sambo kely roa nijanona teo atsisy ny farihy izy fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay any Simona izy dia nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany dia nipetraka teo atsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona mandrosoa ho any amin'ny lalina manino ho ny tompoko mandrosoa ho any amin'ny lalina mandrosoa ho any amin'ny lalina zay mihitsy dia alatsao ny aratonareo hahazonareo azan-drano fa Simona namalaka nanao hoe tompoko mandritry ny alina nefa nikelezana iainy nefa tsy nahazo na inona na inona kanefa noho ny teninao dia alatsako ihany ny arato ary rehefa nataony zany dia nahazo azan-drano be dia be izy ka efa nisitritra ny aratony jereo amin'izany hery havana malala nanarato ro Petera nandritry ny alina nahazo ve izy tsy nahazo izy pirina kely anankiray raha tsy azony tsikovoka kely anankiray raha tsy azony tsy boboka kely anankiray raha tsy azony safady amin'ilay fomba fitoriteny ry havanao tsy nahazo na tsipo ny aratony sariany tsisy ininona ohatra ny zavatra niakatra ihany fa fako tavoahangy plastika ilana kapa fako tao an-dranomasina zany ny niakatra indrisy mampalahelo nefa ry Petera nge dia zao hoe olona mpanarato manana expérience be mihitsy amin'ny fanaratona fa tsy nahazo ary izy mihitsy ara moa no niteny tamin'i Jesosy hoe mandritry ny alina anie zay ry tompo nanarato teto ny kely ainiko nanina hony ny kely ainiko nandritry ny alina nanarato teto zay ny kely aina nanarato zay fa saingy indray izy tsisy ininona ozy izy Jesosy mila miditra lalina ianao mila miditra lalina zay mandrosoa ho any amin'ny lalina ozy izy misy zavatra ry havana tsy ho azo mihitsy raha tsy androsoana any amin'ny lalindalina raha tsy androsoana ho any amin'ny lalindalina za dia mampianatra ny fiangonana ary mitaizany fiangonana amin'izany fahatsapana zany amin'ny sabotsy ho avy zao ry havana manasa antsika rehetra tena manasa antsika rehetrarehetra tongava fa tena ho hitanao ny ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao amin'ny sabotsy ho avy zao amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 fiangonana miara-manompo ampasapito eo akaiky ny kamo te hivavaka ao anao zay ary te ampahery anao sy ampianatra anao ary hitaizanao ara-tsoratra masina manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra sabotsy ho avy zao amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 fiangonana miara-manompo ampasapito eo akaiky ny kamo io fa misy zavatra ry havana tsy ahitana vokatra
ratsy ifantohana. Nanay ry havana le fivavahana dia ataontsika ohatrany hoe ampokambiny zavatra eny. Indrisy mampalahelo hoy aho matetika raisin'ny olona tahaka ny anankiray amin'ny activité ny le mivavaka. Anankiray amin'ny activité ny le mivavaka. Zay mitondrany azy. Ohatrany hoe raisiny ohatrany hoe izy mandeha manao piscine, hay te hanao piscine zany. De lasa. De manao piscine de amin'ny fotoana tsy te hanao piscine ndray de tsy manao piscine de midiny piscine e. De zay. Ka ataona moa zany fa midiny piscine fa de zay zany le izy. Sokatra ny piscine de zao rehefa te hanao piscine izy, rehefa te hilomano izy. De zay izy vao mandeha makany piscine de milomano. Na de misokatra ary ny piscine rehefa te hanao izy manao, rehefa tsy te hanao izy tsy manao. Ataon'ny olona anankiray ohatrany activité anao ohatr'izay koa le mivavaka. Teo any am-piangonana izy de makany am-piangonana. Tsy teo any am-piangonana izy de tsy makany am-piangonana. De zay mahatonga ny olona sasany mamita tena de zao ny fatsapanina. 5 taona zay mivavahanay. Zao taona zay nidiranay am-piangonana. Zao taona zao mivavahanay tao amin'ny fiangonana zao. Nefa tao tsy hitanay akory zay marina. De rehefa aveo le fiangonana no mentsiny. Na le mpanompon'Andriamanitra no mentsiny. Nefa ao amin'ny fiangonana io amin'ny fanompona zay mba anompon'ilay mpanompon'Andriamanitra n'Andriamanitra amin'ny fiangonana io, totra misy olona mahita vokatra, totra misy olona sitrana, misy olona salama, misy olona natsangana trano, misy olona navidy fiara, misy olona tena hoe miakatra amin'ny farim-piainana, miafaka amin'ny fahazaran-dratsy izy, niova tamin'ny toetra ratsy izy. Satria nahoana ka le olona miditra lalako. Isika rehetra zay mijery ahy io manaraka an'izao fandarana zao. Raha sitraka hoe aza mangatakandro tsony, aza miandry rampitso, de ny anio manombo miditra lalina. Ry havana malaza, tsisy mampatahotra ny miditra lalina miaraka amin'ny tompo. Tsisy mampatahotra ny manome ny fiainana 100 isan-jato, 1000 isan-jato ho an'ny tompo. Misy hira anankiray zay mahafinaritra le hira hoe nahazo sakaiza tsara ao izy, nahazo an' Jesosy. Nahita sakaiza tsara ao, nahita an' Jesosy. Ho le hiran'le mpihira anankiray zay koa hoe tsy mba nanenenako izy. De mbola hoy koa le hira anankiray zay hoe tena ampy ao izy ampy tokoa zay vitanao, ny hatsaranao, tena afapo afapo. Ry havana, mpanasitrana ny Andriamantsika, mpanangana fiainana ny Andriamantsika, mpanarina fiainana ny Andriamantsika, mpanao fagagana ny Andriamantsika, mpampahery ny Andriamantsika. Ndao hiditra lalantsika miaraka amin'ny Petera ngery havana malala e, tsy nahazo raha tsy miditra lalina, tsy nahita vokatra raha tsy miditra lalina. Zao ny ambaranay amintsika. Hoy Soramandry eto, ny nampahazahoan'i Jesosy any Petera aza ny rano be. Manina tsara hony, ny nampahazahoan'i Jesosy any Petera aza ny rano be. Tsy hoe nampahazahoany aza ny rano fotsiny fa nampahazahoany aza ny rano be. Za zany mare aty anatin'ny fanahiko aty, fa misy olona tena hovain'Andriamanitra mihitsy ny fiainany manomboka androany amin'izao segondra izarako ten'Andriamanitra raha to ka hanapa-kevitra hiditra lalina. Nisy mona reny miteny sy nanontany hoe aiza nahitananao pasteur mba ohatra ve misy contact mba azahoananao sy ny sisa. Entoko misy fa za mieritreritra hoe sao de tsy zay aloha mamaika, fa ny miditra lalina miaraka amin'ny tompo. De mety miteny amiko ndray tsika ka le hidirana lalina miaraka amin'ny tompo mihitsy pasteur no hitadiavana ny contact anao sy ny mba hafahana mifandray aminao ko.
zao fotsiny reno izy mandrosoa lalina ao amin'ny fiangonana zay misy anao manatona ny pasteur anao ny mpiandraikitra ara-panahinao dia teneny mihitsy hoe nisy an'izay pasteur kely zay pasteur kely indrindra amin'ny mpanompon'Andriamanitra ary nisy an'izay pasteur kely pasteur ohatrany tsy mendrika indrindra amin'ny pasteur rehetra zay ohatra mba nakasika any zavatra ny teneniny tamiko hoe mila miditra lalina hony pasteur mila mandroso apio pasteur inona ny tokony ataoko manatona ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana zay misy anao ny zoky ara-panahy fa milaza aminao fa tsy hivery miperina aminao tsony io aretiny io tena milaza aminao ilamy io arabolanao io fandrarana io tsy haiko hoe avy any ambony avany mihitsy le fandraranao le asanao tonga dia mitotika potika tanteraka tsisy tsy hain'Andriamanitra tao mpanarana fiainan'olon'Andriamanitra araka ny voasoratra amin'ny bokin'ny Salamo manafaka ny malahelo sy ny magnitra ho afaka mivovoka izy ho afaka mizezika inona ny dikan'izany reo olona zay efa tena nafitetaka ny fiainany dia azo ny akarina indray nenao ane zany ny tontolonao ane zany ry havana malala misy zavatra tsy ho azo ny olona mihitsy raha tsy hampazahoany Jesosy azy ainao tsara ny soramandry ny nampazahoany Jesosy azan-drano be any Petera tsy hoe nampazahoana azan-drano fotsiny fa azan-drano be rehoko ao anatin'ny zanotoriteny zany ao anatin'ny fanahiko ao fa anangana fiainan'olona maro Andriamanitra amerina fiainan'olona maro Andriamanitra anao tena restauration tena tsy hita velively eo amin'ny fiainan'olona maro Andriamanitra ary tafiditra ao anatin'izany tsika izay manaraka ireo Andriamanitra tsy miteniteny an'izany fotsiny izy tsy mahatateraka raha tsy efa mampilaza mpaminany mpanompony tena anao zavatra eo aminao izy marina zany ry havana malala korazy ianao ka eny fantatra mety hoe mitomany ianao latsaka ny ranomasinao fenona ny anatin'ny fonao any fa korazy ianao hoe tia anao Andriamanitra tsarovy ty teniko ty eno tsara na ianao rery ary ny olona tety ambony tany dia nidina foana Jesosy andatsaka ny rano mba hamonjena anao satria tiany ianao marina nefa zany tena marina zany na ianao rery ary ny olombelona tety ambony tany dia nidina foana Jesosy andatsaka ny rano hamonjena anao satria tiany ianao amin'izao segondra izao te anatanteraka ny programmany eo aminao Andriamanitra hanangana indray izy anarina indray izy amboly indray izy ampijoro indray izy fa midira lalina zao fotsiny no izy raha mety aminao dia tongava ny sabotsy ho avy zao fitombavaka tena natao an'ny rehetra io amin'ny 20 ka hatramin'ny 2 fiangonana miara-manompo ampasapitiko ndao tsika hanamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra ndao hanamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra fa tsisy fiainana tsy ho tsara zany rehefa amboarina miaraka amin'ny tompo zany zao dia efa teboka hanamboarana azy ndao hiditra lalina amin'izay amin'ity fiarana amin'ny tompo ity eny ary tompoko hivavaka tsika Jesosy eo tena marina fa na dia nananan'ny Petera ary ny traikefa amin'ny fanaratony raha tsy niditra lalina izy tsy nahazo azan-drano ary tritra ary ny aratony zay mampiseho hoe nahomby tokoa izy nahazo azan-drano izy ndreto zay Jesosy malala tsisy miafina aminao ny fiainana tsirairay avy ary tena resy lahatra zay ankehitriny fa zao zava-mitranga zao dia tsy hafa fa enao sy ny fihevitrao manosika na hiditra lalina amin'le fiarahana aminao noho izany tompo dia hotahinana iny vahoakanao amin'ny fiarahana aminao amen ho asoavin'ny tompo ndray ary tsika rehetrarehetra fa dia veloma daholo tompoko tahin'Andriamanitra